Ne mamk sitik. Nen vestia vanatko. Nandan yes putam. Tin pies, abatsnia su. Jomba, kaz manch. Tayana nel lunch. Faire une telle commérable en manière de Madagascar, à rire, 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 Fara misy ara sahira dia ineny foana mandanjalanja mamy fitiavana bebe koa an'izay manana an'izay fasahiranana izay tsy voatery fasahiranana arapora fa eo amin'ny lafiny rehetrarehetra amin'ny fiainana ka mampiseho zany a fa raha tsy misy zany fitiavan'ireny zany dia tsy mitody amin'izany hoe fivelarana ara-batana sy ara-tsaina izany misy ilaiky izy a ary tsy afaka ny hitondra ny asany araky ny tokony mba izy azy a tsotonga amin'ny maha-olombelombe azy ny olona citoyen responsable ny fitenenantsika ka mankaherin'ny ireny azy zany ryny rava azy ihany keo androany mamerina ihany kasikan'ny reny sos rehetrarehetra izay any amin'ny vilaritra fsos dia mitodika manokana aminareo aho amin'ny mahafiloamikambanana sy amin'ny mahaena any ihany keo miaraba anareo ary mankasitraka indrindra satria ianareo dia vehivavy safidy anolotra ny fiainareo manontolo a amin'ny fitaizana ny ankizy any vilaritra sos izay ankizy sahirana noho ny tsy fisinny ray aman-dreny itaiza azy indrindra noho ny tsy fananany reny na efa tsotsony ireny a na tsy afaka mitaizany tsony a na dia reny ankizy ireny moa no mitaizany aty amin'ny fikambanana vilaritra enfant sos ka ianareo nyny sos a dia safidy fa na dia manana ny zanaka any any tokantrano ary ianareo a dia manaiky ny asa sy indrindraindrindra be fitiavana ho an'ny ankizy aty amin'ny vilaritra enfant sos izay fitiavana izay manko a no naraky ny filazany docteur Maineur izay nanorona fikambanana vilaritra enfant sos no ilain'ny ankizy indrindra mba azahoany mivoatra amin'izany hoe fiainana izany a ka ho tafita soa ho tonga amin'izany atao hoe fahaliovanteny izany a natao hoe autonomisation ka mankahery ary neny rehetra sos a dia misaotra ary mbola mankahery anareo a dia miarabanareo.